Ny toy ny logité ary vaovao noraisina amin'izao fotoana izao ny fahafantarana fa lany io filohan'ny antenimieram-pirenena vaovao i Christine Razanamaso solombavam-bahoaka IRD voafidy tao Ambatofinandrana faritra Amoron'Mania. Fantatra fa nifidy azy avokoa ireo solombavam-bahoaka misy 7 amizao tonga teny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza tsy hijery loko politika sy fiaviana ary finoana fa hifantoka amin'ny famarina toeran'ny fitondrana amin'ny alalan'ny fametrahana antenimieram-pirenena matanjaka io no isan'ny filamatra nambarandramatoa Christine Razanamaso nandritry ny fampielezan-kevitra izay nataony. Fantatra fa ramatoa Christine Razanamaso no vehivavy voalohany eo amin'izay seza ny filohan'ny antenimieram-pirenena izay tsy ahivina fa tamin'ny taona 2014 no efa nahalany azy teo amin'ny toeran'io saingy nisy tsy fahatombanana tamin'izany ka navoatery namerenana ny fifidianana nyizay filohan'ny antenimieram-pirenena sy ny mpikambana eo anivon'ny Birao Maharitra tamin'izany. Amin'izao fotoana izay resantsika izao dia miroso amin'ny fandaminana ny amin'ny fifidianana ny mpikambana eo anivon'ny Birao Maharitra indray ny solombavam-bahoaka tsy fantatra raha hitoy amin'izao alina izao izany na koa ho atao ao amin'ny raha ampitso fa holazaina mendalana eo hatrany ny mikasika izay. Fa lafim-baovao hafa indray ampitondraina ny anaran'ny filoham-pirenena teo aloha profesora Zafy Albert ny lalana iray eny Alarby manakaiky ny trano fonenany. No ny fangatany fianakaviana sy ny komity ho an'ny fampiavana pirenena no nahatonga ny komina Antananarivo renivohitra anome anarany io lalana io hisy moa ny tsangam-bato azy ho apetraka eny Antaninarenina ho mari-pahatsiarovana ny zava-bitany teto amin'ny firenena feno aja Ariana sy Aina Raona. Roa taona izay no nahafatesan'ny profesora Zafy Albert filoha teo aloha nangataka ny anomezana anarana lalana profesora Zafy Albert ny arabe iray eny Alarby ny fianakaviany teny amin'ny manodidina raha teo no nonena ny fony fahavelony. Ny tanàna Antananarivo renivohitra no isahana ny fikarakarana rehetra mandritra ny lanonam-pankafana ny lalana. Ireo 700 metatra ny lalana profesora Zafy Albert izay hotokanana amin'ny 4 Jolay ho avy izao. Lalana tsy hoe lalana fizika fotsiny fa fony fahavelony ny professeur Zafy Albert dia nanome modely mihitsy ary niady mafy tamin'izany hoe démocratie zany dia rain'ny démocratie izy ary izy koa nivohy mihitsy ny hoe isiny ny fampiavanam-pirenena dia lalana zany lalana natorony daholo zany ka fanomesam-boninahitra azy no anaovantsika n'izany. Ankoatra ity lalana ity dia isy ihany koa ny fananganana tsangam-bato azy eny Antaninarenina amin'ny 17 Oktobra ho avy izao ho fahatsiarovana azy. Mialohan'ny fanokanana ny tsangam-bato nefa dia isy ny hetsika fampirantiana ny tahiry tsara sy ny zava-bitany filoham-pirenena Zafy Albert nandritra ny fahavelomany teo amin'ny sehatry ny politika sy ny fanabeazana. Izay no mikasika an'iny fa lafim-baovao hafa hatrany manomana fihenam-bidy mandritra ny telovolana ny centre commercial Raitra. Tsy lavitry ny Supreme Center Andravoahangy ambony no misy azy sy mampiavaka io toeram-pivarotana goavana io kosa ireo entana sy kojakoja mikasika ny informatika sy ireo teknôlôjia vaovao. Indro entina amintsika ary ny sary fampahafantarana mahakasika izany. Tsy lavitra ny Supreme Center Andravoahangy ambony no misy ny Raitra, toeram-pivarotana goavana natokana ranoray ho an'ny tontolo ny informatika sy ny teknôlôjia vaovao. Mahery ny 20 ny boxa hitato izay samy efa feno avokoa manomboka ny amin'ny sous-sol, ny rez-de-chaussée ary ireo rihana roa mandrafitra ny toeram-pivarotana. Araka ny anarany hoe Raitra, entana avolenta sy tsara kalitao no atolotra ny mpanjifa. Ohatra amin'izany ny finday, ny solosaina, caméra de surveillance, ny imprimante, projecteur na ihany koa ny kojakoja momba ny fiarakodia. Eo ihany koa ny mobile money ahafahana misintona vola aingana
raha toa ka misy entana tiana vidiana. Ho fanomezana fahafampo antsika mpanjifa kosa, manome fihenam-bidy amin'ny entana rehetra amidy ato ny centre commercial raitra mandritra ny 3 volana. Aza misalasala ary fa tongava mitsidika ny raitra ilay tranombarotra ho an'ny informatika sy ny teknôlôjia vaovao. Tsy lavitra ny Supreme Center no misy azy ety Andravoahangy ambony. Ivoaka amin'ny fomba ofisialy ny alarobia izao kosa ilay sary mihetsika mitondra ny lohateny hoe sedra. Roa arivo ariary izany hoe amin'ny saramora sy zakany rehetra no amarotana ny kapila mirakitra ny sary mihetsika. Tsarafara Benjakely, Findrarandry ary Christian Ka sominy amin'ireo mpilalao kalaza manome aina ny horonan-tsary sedra. Indro hotaterina amintsika ary ny fanazavan'ny mpanatontosa izay sary mihetsika izay. Araka ny efa hitantsika amin'ny dokam-barotra sy ny peta-drindrina samihafa, ivoaka amin'ny fomba ofisialy Rampitso alarobia 17 Jolay manerana nosy ilay sary mihetsika mitondra ny lohateny hoe sedra. Natao mora sy zakany rehetra ny zarany ka 2 arivo ariary toy ny tamin'ny Rakay sy Benjakely ihany mba ahafahan'ny tokantrano tsirairay mankafy ny horonan-tsary malagasy. Fihevanana isy rozy mihitsy ny tedavonina atao dada sineny avelao zanana ny safidiko. Sotra lesinresaka voninahitra tsobika tsy atao ampatambary mazava. Misy amin'ireo mpilalao manome aina ny horonan-tsary no efa kalaza sy fahitantsika mahazatra toa Andry Tsarafara, Findrarandry na ihany koa i Benjakely, saingy anjara toerana hafa indray no lalaoviny. Ampiavaka ny sary mihetsika ihany koa nefa ny fahitana ny Christian Ka. Lesina teny ampitana dia tsotra be hoe tandremo fa ny olona rehetra akodera tsarety ny fiainana dia ny olona rehetra tsy voatery ho ambany foana fandrandrahana ny toerana izy indray andro any. Manodididina an'izay ilay izy mivona amina fiainana tokantrano anankitelo io sedra io anatin'io tantara io. Ireo mpandray anjara tsirairay avolazaintsika ireo dia mitana anjara niraikitra rôle na personnage hafa izay tsy haitreretintsika mihitsy ao amin'ny tantara sedra io. Ankoatra ny point de vente misy isaky ny faritra, misy ihany koa ireo ekipa mandehandeha manao t-shirt sy karatra manokana ahafantarana azy ireo mivarotra ilay rakitsary sedra. Manitana aminareo foana izay manjifa ny original mba ahavitana zavatra tsaratsara lavitra kokoa toany mpanao sary mihetsika. Ty zany film hafa mihitsy ka ny anahy zany ny teniko original ihany vidiana sady efa mora ny original le 2 arivo. Mazava. Sedra, sary mihetsika malagasy vaovao be ivoaka DVD manerana nosy ny alarobia 17 Jolay. DVD original Sedra 2 arivo ariary. Filan-kevitra 033 72 392 46. Amin'ny maresaka avy any ivelany kosa nivoaka omaly alatsinainy ny tatitry ny fanadihadiana natao ny firenena mikambana manoloana ny trangana tsy fampitsakafo maneran-tany. Atao anatin'ny herintaona monja dia tafiakatra folo tapitrisa ireo olona tratra ny mosary maneran'izao tontolo izao. Nambaran'ny Tale Jeneraly ny FAO fa tsy ampy ny ezaka amin'ny fanatrarany ilay viana ny ampianana hatrany amin'ny atsasa manilana ireo zaza hiala-ny tsy fanjarian-tsakafo hatramin'ny taona 34 arivo. Mitombo hatrany ny isan'ireo olona mosary tsy ampy sakafo maneran'izao tontolo izao vokatry ny ady sy ny voka-dratsy ateraky ny fiovaovan'ny toetrandro. Tato anatin'ny 3 taona ny fanesy tsy nitsahatra ny akatra ny tahan'ireo olona hiara-ny tsy fampitsakafo raha nitatitry ny fanadihadiana nataon'ny vondrony firenena mikambany. Tamin'ny taona 12 sy 2 arivo teo nahatratra 2 sy 700 tapitrisa ireo olona tratrany tsy fanjarian-tsakafo raha toka 2 sy 700 tapitrisa izany taona 17 sy 2 arivo. Izany hoe tao anatin'ny herintaona monja dia tafiakatra 10 tapitrisa ireo olona tratrany mosary maneran-tany. Araka ity tatitry ny fanadihadiana isa-taona navoaka ny firenena mikambana omaly alatsinainy ity. Nanaitra ny sain'ny maro manoloana ho zava-misy amin'izao io ny Tale Jeneraly ny FAO izay sampandrarany firenena mikambana misahana ny ara-tsakafo sy ny fambolena. 2 milliards de personnes n'ont pas accès à des... Olona manodidina 2 miliara no tsy misakafo ara-pahasalamana sy amin'ny fetra tokony ho izy. Tsy mbola nahita tranga toy izany mihitsy ny tenako nandritra izay fotoana maro izay. Manodidina ny 20 miliara eo isika maneran-tany
ary mampalahelo fa ny apa-efatra ireo izany hoe ny 30 isanjaton'ny mponina maneran-tany dia tsy mba misakafo noho ny tsy fananana. Namerina nampatsiahy ny ONU fa anisan'ny mahatonga ny tsy fanjarian-tsakafo ny ady. Ankoatra io dia nambaran'ny FAO fa tsy ampy ny ezaka amin'ny fanatraran'ilay viana ny ampianana hatrany amin'ny atsasa-manilan'ireo zaza hiara-ny tsy fanjarian-tsakafo amin'ny taona 2022. Fantatra fa vokatra izay tsy fampitsakafo izay dia zaza miisa 770 tapitrisa maneran-tany no tarany fitombony. Isan'ireo firenena tena voakasika indrindra amin'izany aty Afrika. Fa ao RDC kosa indray ina ny fiparitahan'ny valanaretina Ebola amin'ny Repoblika Demokratika ny Congo amin'izao fotoana izao. Fantatra mantsy fa nindao sy ny fahafatesana androany ilay lehilahy voamarina fa voan'ny Ebola tao Goma ny alahady lasa teo. Miankina amin'ny zava-misy any toerana kosa nefa hoy ny Tale General ny OMS no ahafahana mamaritra na anatin'ny amiana ara-pahasalamana maneran-tany izany na tsy. Le scénario était redouté en... Niala teo no voamarina fa voan'ny Ebola tokoa ilay lehilahy iray tao amin'ny tanànan'ny Goma, tanan-dehibe any atsinanan'ny Repoblika Demokratika ny Congo. Nandritry ny famindrana azy azo any Butembo no fantatra fa ndao sy ny fahafatesany ity farany raha nitatitry ny gouvernoura. Nitebiteby manoloana ny mety ho fianaky ny valanaretina eto an-toerana amin'izao fotoana ireo sampandrarany fahasalamana ary ireo mponina. Nisy moa ny fanambarana nataon'ny Tale General ny OMS Tedros Adhanom androany. Manova zavatra betsaka ny fisian'ilay lehilahy matin'ny Ebola tao Goma farany teo. Isan'ny tanan-dehibe eto RDC Goma satria mahery ny roa tapitrisa ireo mponina ao. Ankoatra io Goma no isan'ny vavahady fidirana sy mampifandray amin'ny firenen-kafa maneran-tany. Tsy maintsy mitandrina sy malina isika hisorohana ny mety ho fianaka ity valanaretina ity. Dès que possible. Nampivorivonjy-maika ireo komity mizaha manokana ny zava-misy eto an-toerana androany ny Tale General ny OMS. Ahina mantsy ny fianaky ny valanaretina eto Goma no ity tanàna ity be mponina. Miankina amin'ny zava-misy kosa nefa no ahafahana mamaritra raha tafiditra anatin'ny amiana ara-pahasalamana maneran-tany izany na tsy. Tsy te hanaraka dokam-barotra aloha isika fa avy hatrany dia hiditra ao anatin'ny zanam-pandaharana hateny anglisy satria avy hatrany dia ho faranantsika amin'ity zanam-pandaharana ity ny fotoana ao anatin'ny le JT. Sonia araka izany dia nakorokoroka mantsy ny fandraisana ny Barea teto an-tanindrazana. Mikasika izay indrindra ny teny anglisy izay tondrananao ireo voambolana samihafa mikasika izay fitsenana ny Barea izay ho arahantsika vetrany izany raha toa ka efa vonona ny sary. Miarahaba ny mpanaraka ny fandaran-teny anglisy araka nitantsika tamin'ny 17 volana Jolay dia nakotrokotroka tokoa ny fandraisana ireo ekipa nasionaly malagasy ny Barea ka makasika izay indrindra ny fandaran'androany toy ny mazatra atsititsika ireo voambolana fandraisana. Welcome mendrika worthy mampiray fo mampiavana reconcile piray tanindrazana compatriots sary miaina cartoon tsy lisy mpahafatatra anonymity tafakatra qualify CAN na Coupe d'Afrique des Nations adikatsika amin'ny teny anglisy hoe AFCON Africa Cup of Nations. AFCON zavabita tsy nampoizina unexpected course ambony apanga toy ny hoe nahazo vola ambony apanga ry zareo Barea. Bonus manomboka set
set off. Ary farany fahatongavana arrival toy izao ary a ny andaminantsika ny fandaranandroany misy lahatsoratra hovakiana dia ao anatin'izay lahatsoratra zay a dia amalin'ny fantaniana hoe tsika how the unexpected course of Barea impacted the whole Malagasy nation. Izany hoe nitondra inona teo amin'ny fiainan'ny Malagasy tsy vaky volo ny ezaka nataon'ireo Barea tao anatin'iny kanina 724 iny. Dia izay ny fantaniana hovalintsika ao anatin'izay lahatsoratra izay. Toy izao ary lahatsoratra. Upon their arrival back home on Saturday, July 13th, from Ivato Airport, the players were received with a welcome worthy of champions. Proudly sporting the national colors, flag in hands, thousands of Malagasy were present in the capital to thank them. The Barea team made us dream. Setting off from very far, the Barea has managed to do what no Malagasy politician of today has managed to do, namely to reconcile compatriots between them. A bonus of $250,000 has been offered to the players of the national team, added to $180,000 and $25,000 they received earlier. The Barea has managed during the time of this AFCON to make Madagascar no longer a cartoon, I like it, move it, but a football team that has come out of anonymity by qualifying for the first time at the AFCON, and who had an expected course, who knocked down teams that played AFCON several times already. Dia izay ary lahatsoratra amaranantsika azy toy ny mahazatra dia atsiditsika ireo voambolana. Fandraisana, welcome. Mendrika, worthy. Mampiray fo, mampiavana, reconcile. Praitanindrazana, compatriots. Sarmiaina, carton. Tsy nisy pahafantatra, anonymity. Tafakatra, qualify. Can, AFCON. Zavabita tsy nampoizina, unexpected course. Miatomboka, manomboka, set off. Ambony apanga, bonus. Fahatongavana, arrival. Dia izay ary ny fandaranandroany dia manome fotoana nareo izay amin'ny fotoana manaraka toy izao. Tezay koa hanao maranana ny logitena amin'ny fitariva ity mandeha ny fotoana tsy maintsy hoarahinao ihany koa ny fandarana eto amin'ny Dreamina hifanome fotoana ho an'ny rapitso indray isika isaoranao nanaraka izany hatramin'ny farany veloma tompoko. Veloma tompoko. Yara malala fa malagasy fa mahay bare atsotsotra mandona sadalay bare amamay aomby lanay oye etsaka anaty vano miseho azanlay Madagasikara nambaninany efa mamay bare amamay aomby lanay Madagasikara nosy anaty continent Afrika bare asolitenany malagasy ambola kitra iady ny amboara ho tompon-dakany Afrika efa vo
maha-malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho any rehetra. Merci toi amin'ilay nettoa vaovao. Nettoa ny ty vera. Charbon-bout madio, mateza, mora ampiasaina. Sanifère, le meilleur. Jovena, Yaraka, Paola. Jovena, source d'énergie. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara, tato anaty le JT miaraka amin'ny Tsarady. Tsarady, nosy iray, tsika iray. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao, safidio sy lipi.